Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Mankasi chaka na ochani kipa ni lukari la voix de Madagascar, manaraka ni radiomada.com, ctvbanda.com. Mbolatsy ravina disadisa misy eo amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny mpampianatra fram. Mpampianatra misa iray hialina ihany hatreto no raisina mpiasam-panjakana na dia teo aza ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena amin'ny andraisana ho mpiasam-panjakana ny mpampianatra frama rehetra. Arahintsika toy izao ny fanazavan'ny ministry ny fanabeazam-pirenena Rabary Paul. Mpampanjakana ihany ko dia nametraka fanazo tsy maintsy ireo manadaholy ireo mpampianatra rehetra, mpampianatra fonksionera izany, mpampianatra ihany koa rano. Tsy mbola misy teto tantara Madagasikara ny fanapahan-kevitra ny amina ankafana poste budgetaire ray alina eo anivo ministera ny fanabeazam-pirenena. Misy anefa arotsorona izany ireo mandrangitra, ireo mampiasa ny fahorian'ny mpampianatra eraha Madagasikara, ny fitaovana politika, ny fandrangitana, ny fampirafisana ny fianakavian'ny fanabeazana, ny fampirafisana ny samy mpampianatra, ny mpampianatra sy ny ray aman-dreny ao anatin' izany teritra politika izany. Izany no tsy ministera fanabeazam-pirenena manapa-tsevitra fa tsy afaky ny hevitra fa tsy maintsy manoso atrangatrany ny fanatanterahana ny politika napetraky ny filohan'ny repoblika, malalaka ny fitenenana, malalaka ny adihevitra fa tsy miantso mpanao gazety, tsy manakorotanan-dalambe, tsy fanangonana olona ihany koa ny tokony anina fitenenana fa marina sandika misy ao anatin'ny fertibation nationale.